Madamo Razanantsoa Lucienne, mipetraka Mahabo, faritsy ny Menabe. Dia iaho agnisan'ny nahazo tombotsoa tamin'ny fihariana. Taniko taloha 10 hektara dia tsy feniko aby. Noho ny tsy fanagnako vola, alefa iaho amin'izay nahazo vola tamin'ny fihariana, dia feniko aby taniko. Dia fa nahazo tombotsoa iaho fa navita tragno tamin'ny fihariana. Noho ny fangalà vola tamin'ny fihariana, navita tragno vato aho dia misaotra ny président Rajoely. Sady misaotra ny mpiara-miasa amin'ny fihariana koa. Dia miangavy nje mbo tsy nanao koa mba hanao fihariana fa tena soa ny fihariana, azahoa tombotsoa.